Adidy sa valifaty? Tantara mitohy nosoratan'i Fanja Razaha. Novelomin'i Miravo Vanintsoa. Niaraka tamin'i Sinezy Faly Fety Raobelina. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika Pax Ranoarivony. Tantara notontosain'i Maningotra. Adidy sa valifaty? Hum, mody tsy mahita ve ny andriambavy ô? Sa efa nahazo fananana tonga lafatra eo amin-dRavalo be harena ka tsy tia lalana intsony ka? Hitanareo mavomavo taiza koa moa izany mitavana amin'ny harem-be izany e? Oay, manahoana nareo da? Hay ve kay Jaona manatsafa ahy eo e? Azafady indrindra re ry Jaona. Eny hoa e! Tena variana amin'ny fikarakarana ka tsy maheno intsony e! Mandrosoa re ianao e! Inona koa izany eo? Hita tsotr'izao ianao fa tsy te hahalala. Hanantena inona amin'izay vilany nandrahoim-patsa koa moa izay? Mpiandry omby volavita koa ange raha ny tenanay e! Toa ianao tsy taova tsy vorivory mantsy ity no mitavana ny harenanao ry indray aman-dreninay ko! Sao dia mba tafahoatra loatra akia izany vavanao izany a! Ô ranoatra a! Raha tsy mbola namoaka vava na nanao fihetsika mihantsy ady na dia efa nandrafy anareo havam-badiko ary aho dia ataoko hoe marina avokoa izay voalazanareo. Ny mpiara-monina ety amin'ny manodidina dia samy mahita avokoa fa isaky ny fotoana tsy maha eto an-tanàna an-dRavaly anadahinareo dia tsy misy afa-tsy ny filana kisa amiko no ataonareo mianadahy eto. Saingy hitanareo fa mandefitra moa ny tenako ka dia antsananareo milaly isan'andro vaky izao. Humm aza mody mihatsara velatsihy eo re ry Mbola a! Hita tsotr'izao ianao fa mianjona tahaka ireny ireny rehefa tonga mamangy an-dRavalo izay. Ss! Masonao amin'izay efa mila hipotsaka tahaka ireny masom-borondolo ireny. Molotra moa amin'izany manoatra noho ny molo-kisoa. Humm! Ka tsy efa azo mody kosa ve moa iny havana iny ka ataonao amin'izay itiavana azy e? Na avilinao miankavia Ravalo na avilinao miankavanana dia tsy maintsy mankatò satria efa sady voan'ny be manaiky no voatanan'ny ody fitia. Humm! Mahery ody fitia nareo mianakavy ka! Manaiky mihitsy aloha e! Iza koa moa no tsy mahalala fa tena vehivavy mpitana ody mahery sy mpanitsa-pasana raha le Rasoa reninao iny? Dia vehivavy tahaka anao izao ve no tokony ho vadin'ny anadahiko na dia hoe mikipy sy mitapina aza ny masony e? Tena mahery ody nareo mianakavy ka! Ka tsy ferana koa nge amin'izao ry vola ny fanilihan'ny mbola tsikelikely ny fanananareo any amin-dRasoa reniny any indrindra amin'ny fotoana hoe tsy maha eo an-dRavaly e! Hein! Ok izy hanangona teny izao ry Jaona a! 99 andro ange ny azy fa ny andro fahazato kosa ahy e! Angaha tsy ataoko mpiandry omby volavita fotsiny io? Sao dia mba mahery loatra kosa izany teninao izany ramatoa Vola a! Miaro an'ny vady aman-janany koa anie i Ravalo ka inona moa no tsinim-badiny raha mba hoe miriba sy mampiasa an'izay noharim-badiny izy? Hum! Nareo ireto no toa atao amin'ilay hoe didy maso mitsena faty ka tsemboka aloha amin'ny malaheloko. Ary ny mahavariana aminareo mianadahy ireto dia izao an! Isaky ny fotoana tsy maha eto an-tanàna an'i Ravalo vadin'i Ramatoa Mbola vao tonga manitsa molaly aty nareo. Rehefa eto nefa ny vadin'i Ramatoa Mbola hein! Toa tsy hita izay ataonareo fa nareo indray aza no tsara resaka ko! Tsy nareo ve izany no tena be tsara velatsihy e? Ise koa moa ry Jaona mbola zanak'olo-mirahalahy amin'i Ravalo nefa dia Sahy mitsabatsabaka amin'ny raharahan-tokantranon'olona tahaka izao? Tena olona tsy ampy fisainana raha iseka. Aa, mangina teo ialahy ry lehibe mandroso ity a! Ialahy mihitsy ange no tena tsy tokony hitsabaka amin'ny raharahan-tokantranon'olona e! Ny asa maha-boto an'lah tanterahina sy tontosaina soa aman-tsara dia ampy an'lah zay! 30 andro fanjava raika ny adin'lah eto fa ny ankoatr'izay a, raharaham-pianakaviana ka tsy misy tokony hidiran'lah lalina. Elah nefa mila anditram-bola sady manompo azy rahateo nge e! Maninona koa moa raha lelafin'lah hatramin'ny lelafo hatramin'ny hatramin'ny faladian-kapany ity a! Zany ka! Ary toa miseho loatra ambony ihany izany leroa a! Dia tahaka ny inona rangahy ity ny filelahako ny faladian-gisa sy ny vavan-gisa ilaofana isaky ny alahady a! Eto mora ihany sao dia miakatra tension ka ho tapaka lalan-drà a! Raha maty amin'izao ange ka tsisy mpandrisika an-dRamatoa Vola intsony e! Tena adala ity! Mitenena ry anona rehefa lasa adala fa aza eo no mirediredy eo a! Ndao ry Jaona hody fa inona koa ny famaliana amin'ny sekondrana? Tena mampalahelo ahy ireny havam-badinao ireny Ramatoa Mbola. Fa dia azony inona loatra izy ireny e? Mahatanty aina aloha ianao ataon'izy ireny an'izao e. Dia ndeha tokoa angaha atao hoe fahendrena ny tsy mamaly ny hafa amin'ny hadalana e? Izay mangina tokoa moa volamena. Nefa aza dia arahana loatra amin'ny hadalany lava toy izao ny adala e! Ndrô dia mirongatra ka ianao mandefitra aminy indray no hianjadian'ny haromotany amin'ny andro tsy ampoizina. Humm, misy avelao re izy andeha andry Bema a! Zara azy ireny lasaniko. Ataoko ahoana moa ny hifamaly aminy ry Bema a! Za koa anie kofehy manara-panjaitra e! Tsy maintsy mandefitra. Humm! Tsarovy anefa fa lehibe tsy mihoatra ny tendrombohitra fa rehefa tsy miteny dia taingenan'ny vorona. Manan-jo hiaro ny voninahitry ny tokantranonao nge ianao e! Aza diso mandefitra manana ny rariny izany fa ataon'ny sasany taingim-bozona nge ianao e! Tokoa moa izany. Ajanony ihany re zandry Bema a! Ny raharaha tohizina fa handany andro amin'izay olona tsy manan-katao afa-tsy mitsikera ny hafa ve e? Hum! Ahoana re oza ramose anao raha mba henony izao hadalan'ny anabaviny izao e? Indrindra fa ny ataon'ilay Jaona marivo salosana iny. Tsy misy dikany re ny fampahalalana an'izany aminy e! Sao dia hampisara-bazana azy mianadahy eo ka tsy tiako ko! Eh! Dia ireto foana eo ara ny hadalan'ny havam-badinao fa vehivavy hendry tokoa ianao e! Fa toa mandatsa ange ianao izany ry Bema e! Sanatria tompoko! Mampalahelo ahy loatra aza ny anaovan'ireto havam-badinao anao isan'andro vaky izao ko! Faly aho raha hoe. Fady ahy raha zany hoe handatsa anao satria raisiko toy ny anabaviko ianao ka tsy hanoro vohana anao mihitsy aho e! Ny mankahery anao aza ange no ataoko e! Misaotra ry Bema a! Za koa ange tsy mba mitondra anao toy ny mpiasa eto e! Entiko ohatry ny anadahy tsy ananako ianao. Ary andao aloha ny asantsika amin'izay tsika ka! Atoandro ihany ny andro. Efa vitanao avokoa ve ry Bema ny asa rehetra? Efa vita ka. Makamaka aina kely fotsiny aho aloha. Rehefa avy eo aho mamahana vilona an'ireo eo am-bala dia ny tranon-kisoa ihany koa efa voadio rahateo. Fa tsika zao tsy maintsy mividy sakafo an'ireo akoho amam-borona f'efa ambivotra dia ambivotra sisa ao ko. Fa oviana moa ianao no nividy farany hoe lany sahady ny sakafon'ny akoho amam-borona ry Bema a? Efa tamin'ny tapa-bolana ka, na efa maherin'izany mihitsy aza. Fotoam-panatodizan'ny akoho nge zao ka tsy maintsy atao tsara toa an'ireo akoho amam-borona ireo e. Sao lazaina fa ataoko fanampin-tsakafo koa aza ramatoa Mbola sakafom-biby a! Ese ry Bemy e! Ko raha tsy dia inona koa ko hoe iray vatsy amin'ny biby! Tsy vao teo akory ianao no nirehareha tamin'i Vola sy Jaona ny amin'ny fiosanosananao amin'ny sakafo mafilotra eto aminay e! Asa ko! Fa vazivazy ray an-dalana tompoko fa hono a! Raha tsy mahadiso re tsy voatery hamaly ianao a! Tsy izany mantsy fa tena mba manitikitika mafy mihitsy izy Aa es aa ô ry Bema aza dia be safary sy be olakolaka eo moa ry Bema a! Inona no manitikitika anao e? Sa zava-mamoafady? Tsy hanondrana hiteniteny foana eo le Bema ity a! Ah tsy izany hoa fa zao e! Izany hoe efa elaela ihany aho no vao nanomboka niasa kelikely teto aminareo nga no marimarina kokoa. Ee, vao niasa kelikely teto aminareo mihitsy aho no efa. Naninona no efa naninona? Lazao izay tianao lazaina fa aza eo no manao izay haharatsy ny eritreritra eo a! Ka sao dia mahatezitra anao tsinona ko ka zao ary e! Raha mahameloka ahy moa izy ity ramatoa Mbola dia Aoka ny teniko no arinao fa aza ny tenako. Lazao haingana izay tianao lazaina ry Bema a! Ataoko mahita kosa aloha raha hoe mamaomao tsapina eo a! Lazao haingana. Ary tsy maintsy lazainao izao dia izao izany zavatra manitikitika anao izany. Ka le izy ange fanontaniana tsotra saingy mampisalasala ihany ny hanontany azy aminao e! Ah zao re e! Mba lasa ihany hoa ny saiko ka manontany tena hoe Fa inona loatra re no dia ankahalan'i Vola sy Jaona anao io? Dia inona ao anatin'izany fanontaniana izany izao no mampatahotra sy mampisalasala anao eo ka? Tena adala be mihitsy ity Bemy ity! Marina tsy efa tena ratsy mihitsy ny saiko lahy. Noheveriko hoe hamoa tsapina mihitsy ilay Bemandoza ity marina. Ka raharaham-pianakaviana ange le izy madama nefa za ze mpiasa kely ity indray ve no toa miseho amin'ilay ho be fanadihadiana ko natahotra anreo nataonao hoe mitsabatsabaka amin'ny raharahanareo mianakavy. Tsy misy tsininao re zandry Bema a! Sady manana an'iza ho havana akaiky koa moa aho e! Ankoatra ny vady aman-janako. Fa zao e! Eny tompoko. Raha mahaliana anao ny halalan'izany an, dia vitao tanteraka aloha ny raharahanao dia tantaraiko aminao ny ampahany amin'ny tantaram-piainanay. Tena mahaliana mihitsy ka! Aleo aho raha mita ny raharahako aho e! Efa vita avokoa ny raharahako ka asa na manam-potoana hitantarana amiko amin'ilay tantara mahaliana amin'izay ianao Ramatoa Mbola? Eny ary e! K'inona amin'ny tantaranay moa izany no tena tianao fantarina ry Bema? Ka za kosa ve madama moa hisikotra ny antsipiriam-piainanareo fa ny mahaliana fotsiny dia mahatonga an'ireto havam-badinao hila kisa aminao isan'andro vaky izao ko. Ny tena marina ry Bema a, dia tsy nankasitrahan'ny vola nanambadian-dRavaly anadahiny ahy. Ah ndray marina! Fa angaha azo novadiana angaha hono ny anadahiny? Sa karazan'irony fianakaviana manao lova tsy mifindra ireny ry zareo? Aa, za mihitsy no efa halany hatrany am-piandohana e! Za sy ny reniko no tena tsy levon'ny vavoniny mihitsy. Tsy vola ihany anefa no mankahala ahy fa na le ingahy Rainiboto rahalahin-drainy iny, ity rain'i Jaona e! Na le rangahy iny koa aza dia tena mankahala sy ny reniko mihitsy. Fa dia nahoana loatra re no mahatonga azy ireo hankahala anareo mianaka tahaka izany? Sa ve nisy trosa nampifahalolana anareo kosa tany aloha tany? Humm, tsy izany re ry Bema fa zao ah. Olona tsy dia nanahoana loatra teo amin'ny fivelomany izay sy neny e. Ny hohanina androany tadiavina androany, ary ny hohanina rahampitso tadiavina rahampitso. Mpitrongy voaomana raha ny marina e. Zany ve madama? Nifankatia nefa izay sy Ravaly. Fantatr'i Ravaly tsara ny fahantrany mianaka nefa tsy nahasakana ny faniriany ho vadiny izany. Ireo ray aman-drenin-dRavaly aloha tsy dia sarotiny loatra tamin'ny fanirian-dRavaly ho tokantranony e. Fa retsy rahalahin'i rafozan-draiko niaraka tamin'ny vola no nitsipaka marin-drano. Soketain'izy ireo hoe manao tany avo avaratra hono izahay mianaka. Za sy ny reniko izany. Ny haren-dRavalo hono aho no nanekeko azy. Ary ny tena loza dia lazain'izy ireo mihitsy fa hoe notanako tamin'ny ody mahery hono Ravalo ary ireo ray aman-dreny hono nasiako ny be manaiky. Tay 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 marina. Dia ahoana raha izany no nahatanteraka ny fanambadianareo sy ingahy Ravalika? Nanaiky ihany ve ireo izay nitsipaka sa nanahoana? Humm, tsy nanaiky hatramin'ny farany mihitsy ry zareo e! Ravalo sy izy mivady ray aman-dreniny ihany no tonga nangataka sy nanao ny fombafomba mifanaraka amin'izany. Ny fahasorenana tamin'ireo ray aman-dreniny ange no nahatonga ny vola tsy hiara-mitoetra tamin'izy ireo fa naleony tany amin-dry Jaona no nipetraka e! Tena adala mihitsy izany raolona ka! F'inona? Hatrany amin'ny fisoratam-panambadiana sy ny fanamasinana ny mariazy ve dia tsy mba nanotrona izy ireo? Ka izay sy Ravalo ange tsy mba nisora-panambadiana izany e! Vodiondry fotsiny dia izay. Eny e, nikasa ny hanao ihany izay saingy hatramin'izao aloha dia mbola tsy tanteraka izany e! Tsy dia mampaninona loatra koa moa na hisy izany na tsy hisy ry Bema a! Mahatoky ny fitiavam-badiko ahy aho. Tiako izy ary tia ahy dia ampy ahy izay. Raha izay soratra any amin'ny fanjakana ange ka azo vonoina amin'ny fotoana tiana hamonoana azy izany ry Bema e! Ny fitiavana ihany no lehibe indrindra, tsy misy ambony mihoatra ny fitiavana. Marina aloha izany madame Mbola, dia efa ela moa izany izao no nivadianareo? Ie, efa ela ka! Koa raha valo taona ve moa ry Bema nivadianay tsy efa mba ela ihany izany? Sa ahoana hozy Bema amin'izany? Efa ela ka! Izay taona nilova zanakay iny ny taona nifanambadianay. Eny e, dia izay raha tantaraina ambangovangony amin'i Bema ny zava-misy e, sa mbola misy zavatra hafa mahaliana an'i Bema? Aa ka! Hay ve ka zany no nahatonga an'i Vola sy Jaona hanao an'ireny fihetsika ireny aminao e! Dia aiza kosa Madame Mbola dia efa valo taona ve nikambananareo sy ingahy Ravalo nefa mbola manao an-dolompo ihany ry zareo hatramin'izao? Fa angaha vitan'izany e! Fa ahoana indray? Maty nifanao roa taona ireo rafozako. Niara-nitoetra teto moa izahay ka teto no nahafaty azy mivady ireo. Tsy nisalasala mihitsy ireo havam-badiko na nameloka ahy ho namoroka azy mivady ireo. Ah, ndray marina. Dia sahan'izy ireo hatramin'ny nanasoketanao ho mpamorika ve? Dia nanaiky an'izany kosa ve ianao madama? Tena vitany tokoa izany ry Bema a! Ary mbola anisan'ny ankahalain'izy ireo hatramin'izao anie izany e! Raha ny hoe nanaiky, tsy nanaiky ako! Mandry ny saiko, madio ny eritreritro, ary mahalala tsara ny vadiko. Noho ny herin'ny fitiavana ifankatiavanay sy Ravaly dia tsy nanao am-po tamin'izy ireo aho. Eny e, tsy lavina aloha fa marary ihany ny fo amin'ny enji-dratsy ataon'izy ireo e! Saingy ao Andriamanitra itokisako ry Bema a! Marina izany Rehefa madama manakina a! ny saiko sy ny foko amam-panahiko aminy aho, tsy mba hanan-java-mahory izany. Tena marina mihitsy ny voalazanao. Rehefa tia sy manaiky anao koa ve ny vadinao moa tsy fahendrena ny mangina? Ze mangina rahateo ny volamenako, volamena alatsaka am-bovoka re ny marina ka tsy avelan'ny hasiny tsy hiratra e! Zay fahatokisako ambadiko zay indrindra no andeferako ry Bema a! Sady tsy za mihitsy koa nge no andeha hampisara-bazana azy mianakavy e! Dia tena hiderako anao manokana kosa aloha ny fahendrenao Ramatoambola a! Misaotra Bema a! Vitsiana ange ny olona mahalefitra manoloana ny toe-javatra tahaka an'izao manjo anao izao e! Vidika aza vidiam-boninahitra ka! Sady raha azoko tsara ny fandehan'ny fanazavana nataonao teo dia ny hampisaraka aminao amin'i Ravaly mihitsy ange izany no tena tetik'ireo havam-badinao Tena ireo e! izay mihitsy e! Ka raha izany mba mailo ihany ianao Ramatombola fa tsy mitsahatra ny mamela-pandrika sy manipy hoditra akondro amin'ny lalana alehanao ange izany ry zareo e! Hanao izay hahameloka anao eo imasom-badinao fotsiny izy ireo mba Hahamora ny fandresen-dahatra ambadinao hino an'izay atsanga tsy aman'orana dradradradrain'izy ireo mila ho isan'andro vaky. Marina mihitsy izany ry Bema a! Ho hita eo ihany izay ho tohin'ny tantara e! Ny tsy io ny vola mandefitra e! Ny ratsy rahateo mananjara. Mahereza amin'ny ratsy ataon'ny olona fa le Andriamanitra ivavahantsika anie ka avo petraka fa iva fijery e! Eh! Marina izany ry Bema a! Dia misaotra indrindra ny fankaherezana re a! Manahoana nareo mianadahy? Bema, mitsongo tia anay nga? Sanatria kosa madevola fa olo-meloka angaha nareo sa olona nitsoka ny trosako no ndeha hotsongoko ity? Sady tsy mpihaza olona rahateo koa nge ny tenako ka ndeha hijoko anao e! Sa misy zavatra tsy mendrika kobokoboninareo any ho any ka ahiana ho fantatr'i Bema? Hehehehe! Soa ry izy dahy e! Raha ny sombim-pahendrena kely mba misisika ato anatiko ato dia. Ny hanelanelana anareo sy Ramatoambola mba hahay-havana sy hifanara-tsaina fa mahatsiravina sady mahamenatra ny tany ama-monina mijery anareo mifanesy sy mifanebaka lava izao. Nefa ange dia mpihoatra fa tsy sanatria hoe mpirafy e! Hum. Tsisy idiran'lah izay raharahanay mianakavy ry Bema a! Rehefa tsy ampy an'lah ny filana handitra amin'ny mbola mivady a! Dia aza aty aminay ialahy no mba mianakendry. Hein! Tsy elah ze boto io mihitsy akory no hampianatra anay ny fahendrena lty a! Teniko amin'lah zay! Boto ahoana ry ingahy roa? Zany no izy ka! Hein! Fa tsy ny anaran'ingahy moa no atao hoe Rainiboto? Raha ny fahendrena indray tsy mboko fa mba manana tsy mena mitaha amin'izay ananan-drangahy ny aty na dia hoe lazain'i rangahy fa boto aza ny tena. Lasa ity mandeha any ah! Lasa mandeha any ry ilay be mandosy ity ah! Izay tsy nandia na dia ny tokonam-baravaran-tsekoly io indray no mba hitory fahendrena aminay e! Raha hendry sy misaina ity dia izao no izy, lazao ary ampifantaro tsara amin'iny mbola tsy vanona tompon'ny te iny fa ramaso mivandravandra ampitahotra izy, ny aty koa hono hoe sakay kely rano handitsoka azy. An-tany iny adinay, an-drano iny lanosinay. Ary na ny an-danitra aza iny loharinay. Ka raha manana herim-po sy fotoana hanaovana an'izany rehetra izany ve tompokovavy, tsy aleo mba mandany rondo hikatsaka an'izay mahasoa kokoa eo amin'ny fiainana? Valalan-danitra ve ko asiako sira? Maniry manitra ohatran'ny alika miambozon-koditra zato ianao, alay, retonareo moa izany e! Akombony ny vavan'lah a! Ary manisa teo lah ka raha mbola mahatazana an'lah eo anoloako eo dia tondro ny tefany amin'ny tavan'lah. Lasa ialahy mandeha any amin'izay mahafaty an'lah any e! Fa angaha angaha ny sandry sy ny lalàna no sahy mandidy sy mandrahona tahaka izany rangahy? Lasa ialahy hoa mandeha! Hum! Lany sahy hatramin'izato fa tsy hiala eto aho e! Dia efa miteny amin'lah izay ry Bema a! Ary sao dia heverin'ny rangahy fa misy matahotra an'izay tontolon'ny rangahy koa aza eto? Sady nosoran-dreniny menaka no nosoran-draiko tantely ary notofan'izy mivady ronono ka Lazaiko eo amin'ny sery Jaona fa Fady anay ny mbola a! Eto ze eto ise fa lehilahy tsy dikan-dany aty e! Ka mitady zany lah a! Mitady elah! Elah ze tsy vary ray venty io no mba handolo ahy eto hein! Tsy ilaina miady amin'io ianao ry Jaona a! Hanala bara-batana amin'izay boton'olona eo ianao? Aza sakanana re ny anadahinao ralehilahy e! Ny herin-tsandry angaha mahaboto sy tsy mahaboto fa aleo izay mirahalahy aloha mba hifanandrina dia ho hita eo ze mahery e! Aa andao andeha ry vola! Mbola hifanenjika so elah a! Miteny an'lah zay! Vitao androany ze tian'lah atao fa eo elah manao tari-dositra eo! Fa misy mason-karenako moa sa misy tombom-barotra ao amin'lah no andeha hilefitra amin'lah? Mbola sahin'lah ihany koa ny mamingavinga ahy an! Hum! Manevaly ety dia tsy maintsy tevaiko a! Ary raha mandrotika ahy, tsy maintsy rotehako ihany koa. Ataoko fa mazava amin'lah tsara angamba izay. Ndao hoa andeha e! Efa hoe aza mifamaly amin'io! Aza matahotra koa ianao ry vola fa ataoko tonga tsara any amin'i ramatoa mbola mpampiasa ahy le hafatra avy aminao a! Raha tsy sanatria anie ka hoe hilatsaka ao am-bala-kisoa ka Ho tsakotsakoin'le kisoa ao. Veloma nareo dada e! Mampamangy any amin'ny rainiboto any e! Fa ilaozan'lah milalao fotsiny angaha ry lova? Tsy mba misy devoir eto mody angaha elah zany? Edindren'lah iny elah raha ilaozan'lah be lalao eo fotsiny e! Ka za efa niera tamiko, efa vitako avokoa ny eto modiko. Ay! Ary inona moa zany no ataon'lah eo rehefa lehibe ry lova mba mametraka fanontaniana aho? Za ve nanontany ny Bera? Hanao ohatran'ny dadanay sy mamanay ako! Inona lesy zany ry lova? Humm raha tsy zany hanao ohatran'ny dadanay fotsiny aho ka! Dia amin'izay aho mba mandeha tomobile foana dia mahita tany be dia be dia rehefa mody aho mitondra vola be dia be mihitsy dia mitondra kilalao koa dia izay koa nge ry Bema mahazo akanjo vaovao foana rehefa tonga i dadanay e! Sady amin'izay aho mitondra biscuit be dia be izy an dia bonbon dia mofo an fa Bema angaha ahoana? Humm! Ka tsy aleoko manao ohatran'ny dadanay e! Mba mampime ahy koa ty ialahy ty ry Lova ka! Maninona? Ze adala ange ity ka toa an-drainy e! Ka tsy i Bemarery no adala eo! Bema ary tsy mandeha tomobily ohatran'ny dadanay ko iza no lazain'i Bema fa adala? Humm! Nyan! Tsy namako intsony io Bema io ka! F'inona indray hono izato mampidongy an'i Lova e! Miady indray nga nareo roalahy? Kanjo ry neny lazain'io Bema io fa adala hono dadantsika. Fa maninona kosa hono ny dadantsika no lazain'io Bema io fa adala? Alatsatsika amin'i dada io dia aleo vakian'i dada any ny vavany. Izany mihitsy, asio vakian'i dada mihitsy eo vavan'io Bema be taim-paraky be io. So laingako ary lesy zany fa tsy adala zany izy e! Tsara fanahy be moa ny dadan'i Lova ô! Mampime ahy koa nareo roalahy reto, manoatra noho ireny zaza mifanarakaraka ireny tokoa moa o! Ny an'i Lova angaha moa tsy zany foana madama fa toa mba nitsikitsiky indray hoa ty zobavinao e! Hitako ange izy niresaka taminy teo iny fa nodiako nanao very maso fotsiny ko. Fa angaha moa tsy ireny ihany ny fanaony rehefa misy zavatra angatahany amin'ny anadahiny na amiko e! Fa angaha moa mangata-javatra aminao koa izy iny? Ie, rehefa misy mahaporitra azy. Sady mbola Ravaly ihany koa ange no miantoka ny fiainan'izy iny fa anarany fotsiny izy no hoe mipetraka ao amin-dry Jaona e! Izany ve? Za koa ve moa ry Bema dia ho sarotiny amin'ny havan'olona a! Zay aloha dia marina e! Fa ty izy mba nitsikitsiky taminao no ohatran'ny nampinehako Hitanao moa Bobby mpiandry ny tanànantsika e! Aha, maninona Bobby? Raha mahita olona tsy mahazatra azy izy dia odiany tsikiany kely aloha kanjo raha vao mijabaka aminy dia rambasany. Raha tsy isika ato an-trano no misakana azy. Ny alika amintsika ange ka tsy faly e! Mifanohatra amin'izany aza ko. Aoka re ry Bema a! Afa-baraka amin'izany fanoharanao izany raha misy mandre izany marina marina amin'izany eo tsika. Noharian'Andriamanitra isika a! Samy manana ny toe-tsaina amam-panahiny. Dia aza mba tia mitsaratsara ny hafa izany. Raha ratsy ny any am-pony any dia aleo azy any izany. Marina mihitsy aloha izany e! Nefa rehefa tafahoatra ange ny fitsaram-belatsihy dia zary pozina ho an'ny olona ivelan'izay manao azy izany e! Izany no atao hoe tsiky diplaomatika ramatoa Mbola a! Tsiky diplaomatika? Dia asa rehefa azakazak'izay manao ratsy any io ry Bema a! Tsoriko ao aminao mihitsy aloha ramatoa Mbola fa tsy mino an'izao aretim-badinao izao vokatry ny havizanana mihitsy ako. Tsy hoe manakivy anao sanatria fa tena Hafahafa ange ny fisehon'ity aretina mahazo azy ity e! Aiza ve ka tsy ampy hateloana akory ny naharariany dia efa reraka be ohatran'izao sahady izy ko. Ze te asa re ry Bema fa marary vady moa ny tena ka tsy maintsy misahirana e! F'inona aloha no tian'i Bema ho lazaina amin'izany e? Tena hafahafa mihitsy ity soritr'aretina ity ka! Marina tsy tena ratsy mihitsy aza ny eritreritro ka te hiteny hoe. Aa, heverinao hoe ho aretina nataon'olona ve izany ny mahazo an-dRavalo io ry Bema? Sao dia mba hanendrikendrik'olona amin'ny zavatra tsy mitombina sy tsy misy porofo lahy ity ianao ka. Tsy hahafeniko anao moa Ramatoa Mbola fa raha i Vola aloha dia tsy inoako loatra ny hahavitany an'izany amin-jokiny na dia eo aza ny fankahalany anao zaobaviny. Fa raha ilay Jaona sy ity rainiboto rainy ity dia tena aa mahamahana mihitsy ary tena tsy mandiso ahy ny eritreriko naray koa hoe izy telo mianaka no niray mitsikombakomba. Dia ho sahanao an'izany kosa ve izy ireo ry Bema a? Indrindra fa raha lazainao hoe mitsikombakomba miaraka amin'i Jaona sy ingahy Rainiboto vola dia tena sarotra inoana mihitsy izany ka. Anadahy iray tampo aminy nge Ravaly e! Ka iza no mahalala? Sady amin'izay indray mbola miantoka ny fiainany fa tsy hoe manilikilika na mamela azy ho irery. Dia fohano ao an-tsainao mihitsy izany eritreritra izany ry Bema a! Izay hahasitrana an-dRavalo izao no tokony heverina. Izay rahateo koa no ilako ny fanampianao fa tsy izany fiahiahiana olona ho mamosavy mamosavy izany. Aza atao mahameloka ahy re Ramatoa Mbola ny eritreritro a! Ny tenako aoriana fa aza ny tenako raha misy diso izay nambarako anao. Ny teniko hoe raha hiteny. Andray azafady fa mba mianatra ny teniko no saingy tsoriko aminao aho amin-kitsim-po kosa aloha fa tsy mahafoana ny ahiahiko velively izany e. Tsy ho haiko hadinoina mihitsy mantsy ilay tenin'i Vola taminao indray andro nanao hoe. Ilay hoe? Mahaiza manilika fa sao ho tratra aoriana. He! Iza moa no mahalala raha toa ka hoe ianao no mikendry eny nefa ny anadahiny voa? Tsy maty kololo ka! Fa na izany na tsy izany, aza manahy ianao fa raha mbola eto koa tsy hanary anareo velively izany akory e! Dia asany tokoa raha hahavita an'izany izy ry Bema a! Ny adalany tsy andakaina ange ka Andriamanitra mahatahotra e! Tsy ny lohasaha mangina koa no jerena fa Andriamanitra ao an-tampon'ny loha. Tsy misy miafina tsy ho hitan'Andriamanitra re ry Bema a! Ianao sisa ry Bema no hany namako eto a! Ianao no hany sisa raisiko ho havana, raisiko ho isam-pianakaviako. Ataoko toy ny anadahy mifanapa-tsinay amiko ianao, raha izay momba ny vola sy ireo havam-badiko indray. Aza manao an'io re ianao Ramatoa Mbola, mbola hiova ihany izy ireo. Aza adinoina ange fa misy an'i Liva e! Kofehy mampitohy ny rohim-pihavanana eo aminareo roa tonta. Tsia ry Bema a! Tena fihatsaram-belatsihy ny an'ireny raha mbola tonga mandrindra fihavanana amiko eto ireny. Ie ireny fihetsiny nandritra ny fotoana naha teto am-bohitra ny nofin-dRatompokolahy ireny. Raha azo natao ny nandroaka teto amin'ity toerana ity dia nataony mihitsy. Ny tany am-pandevenana tsy lazaina intsony. Reko ihany ange ry Bema ny sahon-dresaka tamin'ireny e! Ninian'ny zareo nafafy hoe ireny fanendrikendrehana ho namorika ambadiko ireny. Dia mbola namafisin'ny vola ihany koa ny fiampangana ho namorika an'ireo ray aman-dreniny. Dia tsy fantatro intsony e! Tsy fantatro intsony re ry Bema izay fahafaham-baraka tafiko amin'izao fotoana izao a! Aza manao an'izany kosa ianao Ramatombola. Mino aho fa izy ireo indray aza izao no tondroin'ny olona molotra noho ny haratsiam-panahiny ko dia hihevitra ve ianao fa heno an'izay resabe afafin'izy ireo ny olona? Araka ny teniko aminao matetika dia hoe volamena latsaka am-bovoka ianao Ramatombola ka tsy avelan'ny hasinao tsy hihiratra. Avelao hanenjika izay hanenjika. Andriamanitra tsy hamela anao ho lotoin'ny olon-dratsy tahaka an'ireny e. Tsy zakako e. 99 ny an'ny ratsy fa ny iray andro kosa ny tsy tohany. Akino amin'Andriamanitra ny fiainako avinareo mianaka. Mahay ny zava-drehetra ange Andriamanitra ka aza matahotra fa minoa fotsiny ihany e. Ah, dia tena tsy fantatro intsony ry ry Bema izay ho fiafaranay mianaka eto a. Mino aho fa tsy hipetra-potsiny amin'izao raha i Vola sy Ingahy Rainiboto ary Jaona. Ny hanaisotra ahy eto amin'ity toerana ity mihitsy ny tanjon'izy ireo. Adinon'izy ireo angaha fa vady niterahan'ny tompokolahy ange ianao e! Tsy manan-jo hanala anao eto mihitsy izany ry zareo. Nefa aza adinoina ihany koa ry Bema fa vady tsy vita soratra ara-panjakana ange aho e! Noho izany tsy manan-jo hizaka ny harena nohariam-badiko mihitsy aho. Fa hono aho Ramatoa Mbola? Hoe? Fa angaha kosa moa lova tsy natsangan-dRatompokolahy ka? Ka na natsangany azy lova, ny trano sy ny tany rehetra eto koa anie ka mbola amin'ny anaran'ireo ray aman-drenin-dry Vola e! Izay ange no ilazako anao hoe tsy hay intsony ho azy e fiafaranay mianaka e! Eh eh, ho hita eo ihany re izay ho tohiny e! Mahereza na dia izany aza. Izao no lazaiko anao Ramatoa Mbola a! Raha mbola eto koa ny tenako dia mahatokia nareo mianaka fa vonona ary ho namana akaiky anareo mandrakariva. Tsy hanary anareo na amin'ny mora na amin'ny sarotra. Soa koa nge Rasoa ny nataonareo ahy ka heveriko fa rariny loatra raha mba mamaly fitia anareo aho e! Misaotra re ry Bema. Dia vao maika izao mazava aminay fa tena ianao mihitsy no fositra eto amin'ny fianakaviana ary mbola. Tsy nionona tamin'ny famorihana an'ireo ray aman-dreninay ianao fa mbola vitanao ihany koa ny nandatsaka ny ain'ny anadahako. Hita izao fa tena maika ny hiliba amin'ireo harena tsy nisasarana ianao. Soa hadinonao ary fa tsy misy nirahanao niaro tamin-dRavaly teto na dia iray aza. Mbola lova navelan'ny dadanay sy neninay avokoa ireo nivantaninareo ireo. Noho izany, izay kojakoja momba anao sy izay fanaka nirahanareo sy Ravaly niaro ihany no entinao miala eto. Ny volo mbamin'ny akoho amam-borona ary ireo fiompiana hafa dia noharian-dray aman-dreniko ihany no beazinareo voa teto. Vavolombelona afaka miaro ahy amin'izany ireo havako, ankoatry ny maha zanaka ara-dalàna manana zo handova 100% ahy. Aa, milelaka amin'ny faladianao re ary vola a! Aza manampy trotraka amin'ny fahoriako ianao. Izay fanasoketana sy fanendrikendrehana ho mpamosavy, mpamoriko tsy ahoako izany. Madio ny saiko. Aoka ho an'Andriamanitra irery ihany ny hitsara ahy raha tena misy heloka nataoko tokoa teo amin'ny fianakaviana e! Raha ilainao aza ny hozonako dia samy hihozona amin'iny zanako lahy iny mihitsy aho raha toa ka. Aza mody adala eo ry Mbola! Rahoviana moa ny ratsy no hiaiky ny faratsinka a? Hum, fomban'ny adala koa nge ny miseho ho hendry manoloana ny manam-panahy e! Hita izao fa ianao no tena mpamosavy malemy be eo no mbola sahy manadio tena eo ihany. Ssss! Raha ny marina ange ry Jaona Inona koa e, dia hein? tokony ho mpitazana fotsiny se amin'izao raharaha izao fa tsy misy tokony hidiran'i se mihitsy izao rehetra izao e! Ekena fa isam-pianakaviana se nefa tsarovy fa resaky ny mpiray tampo izao. Tsy misy mason-karenan'i se velively amin'io ka aza mila sitrany mihitsy na dia kely aza e! Ialahy io mihitsy no tokony hangina ry Bema a! Sa manana tombontsoa isasana hamboly ialahy noho ny toa miseho milay sy miaro fatratra azy ery ka a! Efa ela mihitsy koa nge no tsinjoko fa misy tsy mazava amin'ny lasim-bola e! Ein! Ka iza no mahita na tetika iombonan'ny lasim-bola mihitsy aza ny famorehana an-dRavaly ka! Amin'izay dia ho tanteraka ny nofinofina adalan'ny lisany! Moramora ihany e! Tena marina mihitsy izany ry Jaona a! Io be mandoza io mihitsy no tena sakaizan-dRatsimbola! Raha tsy izany io hiaro azy hatrany e! Sao dia ho vidian-dafo ny vava tsy ambina ry vola a! Dia sahanareo mianadahy mihitsy izany ny miampanga sy manosotra amin'izao karazam-pahalotoam-panahy rehetra izao! Tsy vanona nareo e! Nataoko ihany ny handefitra saingy efa tafahoatra loatra ny ataonareo! Dia hifankahita isika manomboka izao e! Ampy izay fandeferako izay. Efa nifankahita hatramin'ny ela ange tsika e! Efa manana an'i Bema ho solon-dRavalo ianao izao Ramatoa Mbola ka tsy hanangam-bozona a! Dia tena hifampitana tokoa tsika. Zere lo monina eto na nareo na zay. Tsarovy anefa fa tsy zay mihitsy no tompony mangataka atiny. Ny tsaramaso no atorony ary ny voanjo no atsisiny ka aleonay rano na maty maso tsy maniry a! Toy izay anie ireny atsisim-bolon'ny hafa a! Dia volako lava lalao mbola ho ela. Izao no izy ry Mbola a! Ekena fa vady niterahan'ny anadahiko ianao. Tsarovy anefa fa fanambadiana notanterahana araka ny fomban-drazana ny anareo. Noho izany, tsy manan-kery eo amin'ny lalana velona ny fanananao zo handova. Lova ny tsy fantatro na natsangan-dRatompokolahy ho zanany na tsia. Tonga dia lazao izay tianao holazaina ry vola fa aza miolakolaka ohatran'io a! Tsoriko aminao fa efa leo amin'ny vava ratsy fanaratsiana fanaonareo koa aho. Aza vizanina misasy teny lava intsony aho. Ela izany fa zao no izy e! Tsy misy tokony hampihafahafa anao intsony ny famorana ny fanapahan-kevitra efa niarahantsika nanapaka ry vola a! Ka zao a! Zao no izy ry Mbola, mandidy anareo mianaka aho, miaraka amin'i Bema, mandidy anareo izay hiala eto amin'ity toerana ity! Inona? Izany e! Mbola arin'ireo ray aman-drenin-dry vola avokoa ny eto fa tsy misy anao na dia iray dihy sy iray tanana aza! Omena herinandro nareo homankomananareo. Ny fanaka sy ny kojakoja tokantrano niarahanareo sy Ratompokolahy ihany no hany azonareo entina miala amin'ny toerana eto. Ze tahirina fenina ho any ambadika any moa tsy dia hanenjika anao ny amin'izany izay e! Tsara tso-drano izay. Nefa tsarovy a! Fa ze azo tamin'ny makarakara tsy maintsy hivoaka amin'ny kiloadoaka. Hum! Ka raha ohatra hono hoe misy fanontaniana na misy tsy mazava, mahazo manontany ianao fa vonona ny hanome fanampanazavan izay e! Hein! Asiako fanitsiana kely fotsiny izay voalazan'i Jaona teo. Hein, izay tokoa kia! Ny aminao ry Bema a, dia mbola manana safidy malalaka ianao na handeha hanaraka am-bola na hijanona eto. Vonona ny hanakaramanao izahay raha tianao. Sa ahoana ny hevitrao? Eny e, mbola manana herinandro ianao eritreretana. Tsia avy hatrany ny valiny e! Iza niaraka honina amin'ny olon-doza tsy manana toe-po tahaka anareo? Hisafidy ny hiara-monina ihany aho dia ny mponin'ny afobe no iarahako monina? Hay e! Adala angaha ny fiheveranao ahy ry Vola? I Mbola aza niterahan'ny anadahinao iray tam-po aminao, sahinao ny manao azy tahaka izao? Mainka fa ze za sady tsy taovanao no tsy volovolonao? Mamoiza raha voatay fa mangery ambony vatolampy ny ankizy a! Hehehehe! Tsy faharalahan'asa akory ny eto ka hiaritra ny maimbo eto aminareo aho. Hay! Ny fisarahana amin'izy mianaka zao no mampalahelo ahy. Ka raha mba olona manana tsepo sy saina mandinika nareo de ze hiafaran'izy mianaka no eritreretina fa tsy ze ny amiko mihitsy e! Humm! Tsy tambatambazana koa letsy elah! Zay mihitsy! Humm! Ny lehilahy matanjaka sy mahavita asa koa nge lty be dia be e! Asa e! Sady elah koa ve tsy hanaraka mbola am'ze misy azy any e! Tsy efa bebe ihany koa ve zay ny voahilikilisan'ny teto zay ka a! Mandidy an'lah ry le Jaona ratsy Maninona saina ity a? a! Atsaharo ny fanasoketa an'lah amin'ny zavatra tsy neritreretin'ny saiko. Tsy ho vanona elah. Ary elah inona ka a? Elah no tena devoly velona nanapozina ny fiainany volamena-kavy. Aoka tsy hifamingavinga fa ndreo dia mahazo daroka amiko eo elah a! Mampitandrina an'lah zay ry Bema a! Ka eto ze entin'lah fa tsy misy tokony hampikoso-maso am'ze lah mihitsy e! Samy lehilahy le ty a! Andao hifanao rasala fa aza ny vava fotsiny no hamantsamantsana tahaka an'io. Tsy ilaina mifamaly aminy eo ianao ry Jaona. Ohatran'ny mitady le riko. Aa, zay no izy ry Mbola a! Ka iangaviana ianao hanaraka izay voalaza rehetra teo. Raha te hitory anay any amin'ny fitsarana moa ianao, malalaka tsara amin'izay tianao atao ianao. Aza manahy ny amiko ianao ry Vola a! Sady tsy hitory anao aho no tsy hanana alahelo aminao. Hiezaka ny hiala eto alohan'ny fe-potoana napetrakao aho izay. Hay mba olon-kendry tahaka izany ihany ity zaobavinao ry volako. Ka tsy mba manana zavatra hafa azoko manampy anareo mianaka afa-tsy ny hoe ny saiko sy ny foko ary ny fanahiko Ramatoa Mbola. Mahereza fa mbola ezaka ny fiainana. Ze hahasoa ny ho avy banjinina fa Aza mitana alahelo sy lolompo amin'ireo havam-badinao ireo e! Tsy hahasoa ny fiainanareo mianaka akory ny fanaovanao an'izany ko. Eh eh, ka ho aiza moa izay mianaka e? Dia tena honjohonjonay mianaka ange sisa ry Bema ny hiady sy hitolona amin'ny fiainako ho avinay e! Izany sitrapon'ny olombelona. Tena maty tokoa ny kambanana a! Sahan'izy ireo ny manao maso voatoto-tany. Ah, zao re Ramatombola a! Misy fanampiana kely farany azoko ataonareo ihany ity mialohan'ny hialantsika eto amin'ity toerana ity ka hisarahantsika toerana. Dia tsy hifankahita intsony tokoa mantsy isika ry Bema e! Efa zatranao loatra ange lovakely ka asa sao izay hanjo ho azy raha ilaozanao ry Bema. Ka tsy maintsy misaraka anefa tsika Ramatombola. Ka tsy zakako e! Tsy maintsy samy hiatrika ny fiainantsika avy tsika. Andeha hamely maso ny any aminay aho e. Fitadiavana mahazaka maniraka ange no nandaozako ny any aminay e. Akany nafoizana ny any ka tsy maintsy hipodiana e. Eh, saranao ary manakanto-roahana ihany ry Bema a. Izay mianakavy izao dia tena mbola akamatatra mihitsy no avinay. Ah, zao re no izy Ramatombola a. Misy zavatra tsy nampahafantarin-dRatompokolahy anao. Za moa no mba nitokisany ka nampahalalany an'izany zavatra izany. Fa misy inona indray koa ry Bema a? Zava-tsoa le izy ka. Ary aza taitaitra tahaka an'io moa ianao e. Tsy izany fa zao e. Ie. Ah, nanao tahiry miafina i Ratompokolahy vadinao ka tsy nisy olon-kafa ankoatra ny tenako no nampahafantarany an'io. Ka ankehitriny, tonga ny fotoana tsy maintsy hampahafantarako anareo mianaka an'izany. Ah, ndray re ry Bema e! Izany ve? Ah, aza dia manao an'io anie ianao Tena Ramatoa Mbola. marina ve izany? Ah, zao a. Ah. Manomboka eto dia ze hahasoa ny fiainana hiverina. Tsy tsara ny fendrofendro lava sady tsy mahasoa rahateo izany e, no tsy hampiverina ny efa lasa ihany koa. Azo atao hoe misimisy ihany ireo tahiry ireo ka heveriko fa misy hanangananareo mianaka foto-pivelomana ho an'ny hoavinareo. Manan-jina ny olombelona Ramatombola. Toa tsinjotsinjon-dRatompokolahy angamba ny ho fiafaran'ny fiarahanareo ka dia nitsinjo mialoha izay hiafaranareo ankohonana izy. Tena olo-marina ianao ry Bema a! Andriamanitry ny fiadanana ange hitahy sy handraraka ny fahasoavany aminao. Tena olo-mahatoky ianao. Eny e, tsy hitako intsony izay teny ilazana ny toe-panahy masina sy madio loatra anananao ry Bema a! Eh, aza lany andro manindrahindra intsony ianao Ramatombola. Ka marina izany. Efa nivoady mihitsy aho fa sady tsy hivadika amin'ny fitokisan-dRatompokolahy no tsy hamadika anareo mianaka ihany koa. Misaotra betsaka Bema. Tsiniko eo anatrehan'ny lanitra sy ny tany ary heloka ao anatrehan'Andriamanitra ny fivadihana amin'izay toky efa noteneniko an-dRatompokolahy. Hanolotra anareo an'ireo tahiry anefa izao no atao. Tsy maintsy afindrako any ivelan'ny tanàna aloha ireo zavatra ireo. Iza moa no mahita raha mbola ho tsikerain-dry zareo koa ny entantsika ho entina mivoaka eto? Le Jaona sy le Rainiboto rainy iny mantsy no tena mpanome sain-dratsy an'ity vola ity ko. Eny e, izay aloha dia marina e. Ny fiomanana ary mbola no ndeha atao teny izao a. Eny ary e. Tsy maintsy miala eto faran'izay haingana tsika satria tsy mbola fantatra izay hevi-dratsy kobonin'ireo havam-badinareo ireo ko. Toa ohatry ny endrik'olona efa hitako anie ity rangahy ity izany e! Izy koa aza jereo fa ohatry ny mandinidinika be anà. Marina raha tsy olona fantatro io! Nefa taiza Rovina ka? Azafady ange ramose kely raha tsy mahadiso. Oay marina! Tena i Bema! I Bema marina! Hitako moa ianao mandinidinika be anà mihitsy ko! Tena i Lova ve ty? Ie, Lova ty! I Lova kely fahiny! He! Boribory marina ny tany ry se a! Lasa ramose sady ty lova mpanadala fahiny marina ko eh! Ambinin'Andriamanitra eny foana ry se ny olo-marina. Marina izany ry Bema. Aza mba manao ratsy amin'ny tany ihany e! Mahafantatra sy mahay nitondrany ny fiainan-janak'olombelona ange izy e! Hein! Ka manahoana ny renin'i se an'izay ry lova? Any izy any ry Bema, bolangana tsara sady salama be mihitsy. Mety ny fiainany e! Tahian'Andriamanitra araka ny teninao teo. Tsy aleo ataoko hoe ingahy Bema amin'izay ianao satria efa mba hitako. Atsotsotra hoe Bema ihany ry se a! Izay nefa ny fankazarantsika hatramin'izay ry Lova a! Zaza zao rehefa eo imason'ny olon-kafa ihany vao hiantso an'i se hoe ramose Lovako sa ahoana hozy se? Mba natoraky ny vintana kosa azy se taty aminay no nitenenin'ny fanjakana nefa ny fanompoam-pirenena ivelan'ny tafika ka no. Te hiasa ry Bema na natoraka ny vintana fa dia aty no nomena anjara fanompoana ao an-toko a! Dia izao mifankahita soamatsara izao indray tsika. Fa tena avy aty amin'ity tanàna ity moa izany fiavianareo ry Bema? Tanindrazana avy amin'eny ny aty ry Lova. Tsy dia manam-be ange izay ny eto e! Zara raha misy ivelomana raha hoe ny lova avy amin'iny fa ny fanofana tanin'olona izao no tena imasoko rehefa misy ivelomana ry se dia izay e! Izay mahasoa ataon'Andriamanitra e! Marina re izany ry Bema. Raha za aloha ianao dia nijanona niasa tao amin'ny ry Nenitovola ihany e! Tsy afeniko an'se ry Lova fa tena Nisy fotoana niverenako tany amin'ny tanàna tany tokoa. Hay kosa! Nifankahita tamin'ny volanabavin-dray se mihitsy aho. Nitambatambazany sy nampanantenainy zavatra betsaka tokoa ary nomeny toky fa hitondra amin-kitsim-po izy e. Izaho mantsy araka ny filazany efa zatra sy mahay amin'ny antsipirihan'ny fikarakarana ny tanana sy ny fiompiana ary ny fambolena rehetra ka tsy azony antoka loatra hono raha hoe Olon-kafa no hikarakara an'izany rehetra izany? Dia nanakiana azy ianao? Eh! Sendra nisafo sioka nampandry adrisa ary lova. Sady raha ny marina aloha dia izao e! Azo lazaina hoe tsara fitondra ihany ange vola e! Voahajany ihany mantsy ireo fepetra napetrako sy nifanarahako taminy. Fa inona ny ialanao tany raha izany ka? Kay Jaona e! Iny no tena fositrako, tsy vanona mihitsy iny. Tsy izany mantsy fa zao, nandritra ny fotoana nianaran'i Vola tany an-drenivohitra dia le ratsy iny izany hoe Jaona izany e, iny no nasain'i Vola nanara-maso ny raharaha tany ambanivohitra. Ary rehefa tafavoaka ho mpampivelona azy Vola dia voatendry niasa any an-drenivohitra ihany ka i Jaona no nanakinana tanteraka ny tany ambanivohitra rehetra. Hay kosa ka lasa mpampivelona nenitoa Vola. Tena mahafinaritra izany vaovao izany. Manana nenitoa mpampivelona aho izany izao. Re. Se koa ty de fahanako resaka fotsiny ety andalambe aty ko ah andao aloha atoroko an'se ny tranoko e. Raha tian'se de miaraka mipetraka tsika roalahy mandritra ny fotoana iasan'se eto aminay. Tena mety izany ry Bema a! Sady za koa anie mbola tsy manana trano hitokanako eto e! Ahay! Fa ahoana ary lova? Tonga oviana moa izany sy ary aiza no mivantana? Vao omaly aho no tonga teto ka. Mbola any amin'ingahy délégué mivady aho no mivantana amin'izao. Eish! Vita ho azy izany ko! Ndao tsika roalahy hiaraka ho any amin'ny délégué zao dia zao. Azavaina any ny fifandraisana amintsika roalahy dia any amiko se re no mipetraka e! Raikitra izany ry Bema a! Efa tafita soamatsara ianao izao ry Lova a! Sady efa miasa rahateo. Mba dedaka ery aza manan-janaka mpitsara eny amin'ny tribonaly. Saingy izao. Maninona amin'izay hoa raha mba maka namana e! Efa mba maika hitaiza zafikely ange ity reninao ry Lova e! Marina tokoa izany teninao izany ry Neny a! Marina fa tafita soamatsara, saingy ny laharam-pahamehana amiko anie izao dia ny hampitombina tsara ny fiainantsika mianaka e! Tena hitako ho lany vola mihitsy ange tsika ry Neny vao nahavita tsakany sy andavan'ny fianarako e! Ny teto an-toerana moa tsy dia nandaniana vola firy fa ny fanatanterahana ny fianarana tany ampitan-dranomasina no tena nandaniana vola betsaka. Eny e. Zao ry Neny ny hitako mety a. Mba hampitombina kokoa ny fiainantsika dia nieritreritra aho hoe tsy tsara raha miasa be intsony ianao. Heveriko fa fotoana fandraisanao valibabena kosa izao fotoana izao e. Ze zafikely indray ho avy foana re izany fa aza manahy Neny e. Eh, misaotra anao betsaka tokoa ny amin'izany rehetra izany anaka. Tsy maty Ravaly rainao fa ianao no dimbiny. Zanaka mahatsango tokoa ianao. Mahadimby ny anaran-dray. Ianao no reharehako sady voninahitro anaka. Tohizo hatrany ny fahendrena anananao. Tsy namela vato aman-kazo na namela nofo aman-dra fotsiny rainao anaka fa tena namela fanahy an-dalàna tokoa izy namela anao. Ianao no vato namelan-kafatra anaka ka tohizo hatrany ny fahendrena mba ho lovain-taranaka mifandimby. Humm. Neny a, mangina aloha Neny ka. Aza manao ranomaso ohatran'io moa e. Za ve dia hanam-pahendrena mihoatra an'i Dada ka. Tsy ho sakely mihaojoro mihitsy aho ary tsy hanao lambo-lahy manao dia velively. Miezaka mibanjana sy manangana ho avy tsaratsara kokoa fotsiny aho dia izay. Manankina ny finoako sy ny fanantenako amin'Andriamanitra aho. Mino mantsy aho fa mihaino mandrakariva sady mamaly vavaka ilay Andriamanitra inoantsika ry Neny a! Marina tokoa izany anaka. Fa hono hoa, mba hafiriana tokoa moa izany ny andro fialan-tsasatra azonao ity e? Toa tena variana aty ambanivohitra aty mihitsy ianao ity ko. Izany hoe mbola manana herinandro aho ry Neny a! Tsy foko loatra anie ry Neny ity tanàna ity na dia tsy akanin'ny pure ny aiko aza e! Eny e! Soa ihany koa aloha anaka fa avy hatrany dia novidiantsika ity tanàna ity a! Niampy an'ireo tanimbary vitsivitsy ireo. Rehefa mieritreritra an'ireny lasy ireny aho ry Neny dia mahita fa tena tsara fanahy sy tsara toetra mihitsy ny Beminy e! Heverinao moa fa raha olon-kafa no nanankinan-javatra tahaka an'ireny tsy efa niova ho ratsy saina? Tamin'ny fotoana niarahako nitoetra taminy nandritra ny fotoana nanaovako fanompoam-pirenena ireny dia mbola lehibe mahitako tamin'ny fahazazako ihany ny hitako hatramin'izao. Dia izay tokoa no mbola tsy hahafoizana antsika anie hatramin'izao ry Lova e! Saingy izy ho'a no dia mazoto mamangy antsika fa tsika mianaka zara raha mankany amin-dry zareo ko. Ka hita ve ry Neny fa ny asa mihitsy no mitana a! Fa zao ange ry Neny e! Raha azo atao dia aleo iangaviana ireo mpanao trano ireo dia mba asaina afainganin-dry zareo ny fanadiovana an'io trano vao natsangana io e! Ka efa manadio ange zareo sisa e! Ataoko fa tsy ilaina hododosana akory ry zareo. Efa nilaza tamiko ange ilay mpitarika an-dry zareo fa raha afaka ampitso hono no hanolorany tanteraka amintsika ny asa vita e! Inona indray ary ity mahataitaitra an-janako tampoka teo ity? Tsara kosa rehefa izany e! Tsy misy inona re ry neny fa tiako ho vita alohan'ny hiakarako handray ny asako fotsiny ilay izy e! Raha mandeha amin'izao ange ary neny ka afaka iray volana indray vao mety tafidina aty e! Izaho manko efa nanome toky an'i Bema fa handeha hamangy an-dry zareo afaka roa tokom-bolana. Sady hanararaotra ny fihaonako aminy aho mba handreseko lahatra aminy hifindra aty amintsika e! Miaraka amin'ny ankohonany fa tsy hoe izy irery e! Hay kosa! Tena faly be aho raha manaiky hiaraka hitoetra amintsika aty indray ry Bema sy ireo vady aman-janany ko! Enga anie mba hanaiky izy ry Lova! Fa mikasika ny trano dia izao e! Tsy maintsy vita tanteraka ny fandaminana an'ireo e! Aza manahy foana ianao f'efa ao izao ianao no hipetraka mandritra ny faramparan'ny fialan-tsasatrao ko. Ka izay indrindra anie ry Neny e! Izay ny antony maha dondona anah hoe tsy maintsy ho atao aza hahavita an'io farak'izay haingana. Mba tiako mihitsy raha efa santariko sahady amin'izao fialan-tsasatra izao manko ny fipetrarako ato amin'ito trano ito. Dia amin'izay izany ny zanako lahy vao hahatsiaro tena ho misara-nono? Ese hoa ry Lova e! Neny kosa rangahy aza mampiomehy ohatran'izany ka! Dia tena mahagaga ahy mihitsy ry Jaona ny fandehan'ny raharaha eto an-tanàna eto ka. Fa ahoana ry Vola? Hum. Tsy mba misonga fa vao mainka aza mihena ny vokatra rehetra azo. Na fiompiana izany na ny fambolena. Efa hatramin'ny fotoana tsy naha teo amin'ny be moa no nahatsapako an'izany saingy tsy niteny aho satria nihevitra fa noho ny tsy fahazaranao mikarakara an'ireo fiompiana sy fambolena no nahatonga an'izany. Milamina ry Vola a! Tato anatin'ny taona vitsivitsy anefa dia tena hita misongadina sy miharihary mihitsy fa mitotongana izay tsy izy ny vokatra rehetra. Mila fanazavana aminao aho androany dia androany ihany ry Jaona a! Inona no mahatonga an'izany rehetra rehetra izany e? Tsy taitra fotsiny ianao ranabavy a! Inona ary ity taitaitra ity? Aa! Ka fatiantoka efa mby an-koditra izao koa ko mbola tsy taitra tsy taitra amin'inona indray e? Tsy mamazivazy anao mihitsy ange ary Jaona e! Ka tsy maintsy mbola hiarina io ry Vola a! Matokisa fotsiny ianao e! Fomba fandraharahana iny ange io mandia fotoan-tsarotra io indraindray e! Na dia izany aza e! Ka indray mandeha ve ny manta vary dia andevin-tsotrobe e! Ary tsy ny fositra ranabavy no tsy ambolem-boavaha a! Aa! Aza alefa lavitra fotsiny sainao e! Matokia maninda hoa fa za eto hitazona ny tandrony! Dia asa anao re ry Jaona a! Aa! Matokia mihitsy ndry ka! Tsarovy fa matoa aho a! Manankina aminao ny fitantanana ny raharaha sy ny fiandidiana ny tanàna eto, dia tsy noho ny rohim-pihavanana eo amintsika ihany fa noho ny fitokisana anao indrindra indrindra. Eny hoa! Ny mamy noho ny tantely ange ry Jaona ka mba betsaka ihany fa haja omena azy no anaovana azy sorona e! Tadidio tsara izay teniko izay. Fantatrao tsara fa izay mivady tsy afaka sy hisahana ny aty ambanivohitra noho ny asanay any an-drenivohitra any. Ny aza andro mba hangalarina no ahafahako mitsirika aty. Mbola amin'ny anaran'ny fihavanana ry Jaona no tsy hisoronako aminao a! Raha olon-kafa ange ianao ka efa nalako tsy navelako hipetraka iray minitra eto akory e! Toa fatiantoka no hitako amin'ny asanao tsinona ka! K'efa hoe tsy taitra fotsiny hoa ianao ranabavy a! Jaona indray a! Tsy mandraraka ilomben-doha izany! Raha ny fitokisanao ahy ve dia ndeha atotako vato na avalako rano e! Matokia ianao fa tsy maintsy miarin-doha ry vola. Ho hitanao eo nge izany amin'ny tsy taom-pamokarana hitsidika itsy e! Dia efa mampitandrina anao ange ary Jaona e! Eny hoa! Ss! Tsy mivazivazy aminao mihitsy aho fa hosoloiko olon-kafa ianao raha mbola mitohy izao fatiantoka izao. Tsy ny olona vonon-kiasa akory no tsy misy fa ny fitokisana anao mihitsy no betsaka ato anatiko ka izany no mbola ialako nenina farafaharany aminao. Sady ianao izay tsy manana fahaizana manokana ho enti-miasa any an-kafa io koa ve moa andeha hariako amin'isa? Ohatry ny mifaran'ny fanesona sy fanebahana arendri-dresy ange izany kafary izany e! Hum! Dia ampiasao ny maha olona tsy manana fahaizana manokana an'lah izany ry Jaona a! Hum! Raha ho lany ihany ve ny paiso any an-kady dia tsy mba hirotsaka mbo salama ka! Mila mihetsika elah ry Jaona a! Izany ange ry Jaona fa toa hodianao tsy henoina akory ny teniko e! Ah! Reko avokoa re izany ry vola a! Tsy hoe tsy mody mandre aho fa Efa misaintsaina sahady an'izay tetika ho enti-manabe vohon-tanàna antsika e! Takatra amorom-parihy re ry Bavy fa tsy matory akory fa mierim-panahy. Mahatokia hoa an'i Jaona ndry ry Vola a! Eny ary fa dia matoky anao hatrany aho ry Jaona a! Zay ranadahy a! Eny e! Ahoana aloha ny momba an'ilay resaka nataoko taminao iny e? Tsy mbola nanome valin-teny ahy nge ianao ry Vola e! Ny amin'ilay vola hividianana angadin'omby sisa ireto moa? Ie! Tena ilaina amin'ny fampitomboam-bokatra ange hoa ireny e! Araka ny efa nazavaiko taminao, raha nofalavan'ny andry zalahy tsika sady maty antoka no ohatran'ny heverin'olona hoe fadiranovana ireny ery e! Anarana ozy izy ny olona mba hoe mpamboly sy mpiompy nefa ny fitaovana fototra hoenti-manabe voa an'izany asa izany aza tsy ananana fa mbola hofaina sy indramin-dava. Ianao nge ry vola ka faly ny manakiana fotsiny fa ny tena anton-javatra tsy mampitombo ny vokatra tsy jerenao akory e! Ka ny vola lazainao kosa ange ry Jaona ka tsy an'arivony fa tena efa an'hetsiny mihitsy e! Eny e, zay aloha dia marina e! Ka na ny ahitana an'izany aza angaha moramora hozy Jaona ka! Ka didy-maso asiam-panafody ireo ry Bavy a! Tsy fitaovana ho simba rahampitso ange ireo fa haharitra aman-taonany e! Sady ho antoky ny fitomboam-bokatra rahateo. Hum, resahako ary re ny vadiko dia ho hitantsika eo ny tohiny e! Ka zao e! Ny vola fotsiny alefa fa anjarako ny mitantana azy. Efa nanipy teny teny amin-drahalahy mpanefy sy mpanao sarety any ange aho fa dia miandry vava latsaka fotsiny sisa ry zalahy ireo e! Ny vola ihany no antoky ny fahombiazana re ry vola a! Raha tsy misy moa ny vola, aiza no ahitana fitaovam-pamokarana mahomby noho ny angady tanana sy ny fitaovana nentin-drazana? Ny fananana fitaovana tsaratsara koa ange no ahafahana mifaninana sy mampitombo fatra ny vokatra azo e! Raha vao vonona fotsiny ny vola dia manafatra anao aho e! Hay! Raha tsy izany, amin'ny fahadimin'ny volana ianao tonga dia miakara fa vononiko eo ireo vola ireo. Dia mba anjaranao ny sisa. Fa dia inona loatra hono izany zava-dehibe ho tenenin'i Lova amintsika izany Ramatoambola? Dia efa folo hafatra mihitsy le zalahy iny ko. Dia tsy haiko mihitsy re ry Bema fa dia samy miandry izay heviany tsika. Ka sao dia mba tapa-kevitra ny haka namana amin'izay ra le zalahy iny? Dia asa re ry Bema ko! Iza koa aloha no manam-po raha misy izany? Vilany misarona ary hono mantsy misy hena ko! Tao ao mantsy izy toa efa mba nanao sangisangy zary tenany tamiko izay ihany. Fa ahoana le mba sangisangin'le hiaka iny ko? Takitakin'ny inona sy manao ahoana moa izany no mba ho vinanto tian'i Neny ity hozy izy? Le mora be sa le sarotsarotiny sa ah tsy misy tsaroako intsony re a! Ze karazan-toetra retraretra izao an tanisainy tamiko teto daholo ry Bema a! Ka efa misy ange izany any fa tsy mbola te hamboraka aminao fotsiny izy e! Eny e, lazainy f'efa misy aloha e! Saingy tsy mbola asehony ahy mihitsy hono raha tsy tena efa azony antoka ny toetra sy ny fitondran-tenan'ilay olona hitany izany e! Sao hono vinany tsy mahazaka loloha fa maimay miditra fotsiny? Marina kosa aloha ny azy ny amin'izay lafiny izay e! Aleo nge mifamarafara dieny aty am-piandohana fa rehefa tafiditra ao sary miala e! Ianao nga mahalala an'izay ambodia mitafy hodi-janak'ondry any fa rehefa ritra ny akoho amposoko vao hoe. Ambodia kay le nidina tao am-bala fa tsy zanak'ondry tsy. Dia asa re ry Bema fa rafotsy be very laona ka miandry izay higadonany a! Sao dia mba rafotsy be very kary kosa no marimarina kokoa fa tsy very laona ramatoa Mbola a! Esia! Mba manany any eo koa ity Bema ity i! Very laona aloha ny henoko lazain'ny olona fa tsy mbola nandre an'izany hoe very kary izany aho. Sa za indray lazain'i Bema fa miompy kary? Ka iza no mahalala ko? Eh, injay ny karonao, anda, ny laonanao mantsy e. Injay ny laonanao ramatoa Mbola fa migadona. Ay, lova izany saro-pisaina izay ko. Tena izy tokoa izay, tena klaxon an'ny fiara mihitsy izany. Mivoaha haingana aloha dia vahao ny vavahady ry Bema a! Raha milalao an-tokotany eo daholo ange ny ankizy e! Tsy maintsy efa any izay. Aa, jereo aloha. Ny fiara aza efa izany tafiditra ao an-tokotany izany ko. Eh, lalinareo ilay izy andrao. Fa ty ny ataoko soa teto zanako ry olona. Oty nareo aty ry neny a. Oay, mandrosoa re anaka. Mandrosoa ianao. Ay koa ka ato i Bema. Manahoana neny dia manahoana Bema. Manahoana nareo rehetra aty e. Salama daholo izay fa ianao manahoana ry Lova. Ka manahoana za tsy izy ry Lova. Ny renin'i se moa efa tsindrin-daona sy dodona mihitsy miandry an'izay zava-baovao lazain'i se. Tanjona izany ry Lova. Lazain'i Bema fa rafotsy be very kary indray hono any e ka miandry izay higadonany e. Mampime ahy koa nareo reto ka. Ka za zany no mikary e. Ka iza moa no andrasana eto raha tsy ianao ry Lova? Ianao izany no kariko. Ka rosoy izay masaka ary ry Neny a. Rosoy masaka ny karinareo. Tena efa refona be anie za zany e. Inona izao no azo hohaninao ka? Ee, dia tsy misy zavatra tonga dia vonona avy hatrany eo raha tsy vao mikarakara ko. Ka aza misahirana ianao ramatoa Mbola fa efa masaky ny ankizy ange izay ny vomanga nandrahoin'ny ankizy ka aleo aloha andeha haka azy vetivety e! Aza manasy ery lova fa raisim-potsiny izany a! Aza ela ry Bema fa efa tena noana a! Mandra-piverinao avy any ry Bema dia efa manan'ilay ronono koa aloha a! Tsy ho ela ka, apoty izay dia efa tafaverina eo e! Ka efa voky izay ny kibo ry se ry lova. Efa nody ny sasatry ny dia ka eto amin'izay ary zato resaka mampitaitaina sy mahatsindrin-doana anay dahy tany amin'ny sezaiko manoatra izy ity noho ny akamatatra saro-baliana. Eny tokoa anaka, fa dia inona loatra hoa ity vaovao dia efa misarona akamatatra ery ianao ka. Izay mitaitaiko mamenaka ihany anie hono ny laony fa aza maika sy tondona ohatran'izao nareo e! Ka ranga sofina rony sa njola maso zatovo natin'ireny tsy haiko Aleo avy hatrany dia alaiko sarona raha mbola ahasadaikatra an'i se ihany ny hamaky izay ho resaka eto ko. Raha ny tombanay dahalo eto ry lova dia hoe haka namana amin'izay se ka androany no hamakian'i se ny resaka momba an'izay. Mampime ahy mihitsy nareo reto ka. Tsotra paika nareo fa maty bela. Tena resaka mifanalavitra tanteraka amin'izany mihitsy no resahako anareo androany e. Fa inona ry se a? Eny e, efa mba mpiasakasa ihany aloha aho e. Saingy tsy mbola izany izao aloha ny foto-dresaka fa zavatra hafa mihitsy. Raha tianareo re dia aleo rahampitso rehefa avy mivavaka any am-piangonana iny tsika dia miresaka an'izany faminaniana disonareo izany tsika. Ka izy aza izany efa faminaniana diso ka mbola hanokanan-dresaka inona indray e? Diso amin'ny ampahany re ry neny malalako ô! Fa zao e! Resaka mikasika an'i Nenitoa Vola sy Dadatoa Jaona ilay izy e! Aa! Fa misy inona ry Lova? Eny ho'ako. Naninona izy dahy? Misy antontan-taratasin'izy dahy izay ho'a any, any amin'ny tribonaly any ilay izy. Aa! Efa napopoziko ohatr'izany ihany ny fiafaran'ny fiaraha-miasan'izy dahy ireny e! Mino aho fa noho ny toetra ratsin'ilay Jaona Jaona iny ihany izao izany. Le iny mihitsy mantsy no tena mpanao mpamosavy malemy, fangoloka mpampiady angely raha iny Jaona iny e! Ny toetra ratsiny iny mihitsy ange no tsy nahatamana ny asa atao amin-dry zareo intsony e! Manoatra noho izy ireny ery ireny ny tompon'ny fananana rehetra tao an-tanànako. Fety lava sy lanonana tsy misy farany sy tsy misy fetrany ny an'le iny, miaraka amin'ireo namany sy taritary eo an-tanàna. Rehefa tonga any an-toerana anefa vola dia ahiliny amiko avokoa ny foto-pahavoazana rehetra. Vitan'ilay Jaona Jaona tsy vanona iny hatramin'ny nandranitra ny vola amin'ny filazana fa hoe nanao valifaty hono ahy e, ka dia norobaiko ny sy tsy noraharaiko ny fananana rehetra, amidiko an-tsokosoko ny vokatra sy ny fiampangana samihafa e. Dia nino an'izany koa ve nefa vola e? Ô ramatoa Mbola, oviana no tsy nino an'izay lazain'ilay iny moa vola e? Iny ange no sampiny e! Nefa dia nifitoeran'ny sampiny izy ko. Fa naninona tokoa ary? Mifampitory izany izy dahy a! Ny an'i Tovola no mpitory ny iny a! Lany liban'i dadatoa Jaona sy norobarobainy avokoa ny fananana rehetra nahatsana an-tanàna e! Izany? Misy ampahan-tany sasany aza anie hono ka efa nataon'i dadatoa Jaona anto-bola taman'olona mihitsy e! Fisolokiana sy fivadiham-pitokisana izany no fototry ny fitoriana napetraky Nenitoa Vola e! Henjana indray izany an! Sa akory ny saiko? Tsara ho azy mihitsy izany. Misaotra an'Andriamanitra aza raha tsy tonga tany amin'ny asan'ny maizina mihitsy ny raharahako. Vitan'i Jaona ange ny mamorika ny vola mba azahoany manjaka tsy misy mpanelingelina amin'ireo fananany ireo e! Fa ase moa izany ry Lova dia tsy mba vonona ny hitaky an'izay zo an'i se amin'ny anjara lovan-drain'i se mihitsy e! Zaza natsangana ange se e! Manan-jo feno amin'izany. Olona mampihatra lalàna se ka tsy za indray no hanoro an'i se an'izay tokony hataon'i se. Tsy sanatria hoe manary zo ny tenako aho, na koa hoe manao maso voatoto tany ka tsy handimby ny anaran-dray. Tsy izany mihitsy ry Bema a! Tsy izany no tsy hironako amin'izany f'izaoko. Ary eny efa nitenenan-dratsy an-dreniko ireo. Efa nanasoketana sy nitorahana azy ka tsy mila an'ireo intsony aho na dia iray dia amin'ny fitenenana aza. Ampy nahatafita tsara anay mihitsy ny ezaka sy ny tahiry nankinin'i Dada taminao ry Bema a! Ka n'inona amin'izany raharahan'i Jaona sy Vola izany ary hoy se no heverin'i se ho zava-dehibe ka hamorin'i se anay sy ny renin'i se tahaka izao ka! Raha izany mantsy no izy dia tsotra fotsiny, ataovy dian'angely ry se ka samy manilika ny hitsim-baravarany a! Eny tokoa anaka, inona no maha zava-dehibe an'izany? Tsy vitan'izany f'izao koa anie e! Mbola misy antontan-taratasy iray hafa izay ihany mikasika an'i Nenitovola. Hoe ahoana? Nisy nitory indray koa izy fa nitsikombakomba tamina raharaha fanalan-jaza hono. Andre gaigy ô! Maty ilay vehivavy nalan-jaza ka nenitoa no tompon'andraikitra voalohany sy voarohirohy tamin'izany e! Zay rehefa manao ratsy ry se a! Nitory ny fianakavian'ilay maty ka tsy afa-bela tamin'izany mihitsy nenitoa. Ekeko fa azo ho azy ny azy, saingy ny tsy fantatrareo dia ity e! Andro iray no anaovana ny fitsarana azy dahy. Efitrano iray no anatanterahana ny fitsarana, ary mpitsara iray ihany no voatendry hiandraikitra an'izany raharaha sarobidy sy goavana be izany. Ka ianao izany no hitsara azy dahy reo? Eny re ry Neny a! Ah, ndray re anako! Manoloana ady sarotra aho izao ry Neny a! Adidy sa valifaty no ataoko? Adidy marina sa valifaty e! Hanefa ny adidy amin'ny maha mpitsara ahy ve za sa hamaly faty ny ray aman-dreniko? Eo am-pelatanako ankehitriny ny ho avin'izy dahy izay nampitondra mangidy sy nampitondra ny fahoriana an'ireo nahitako masoandro e! Mila hevitra avy aminareo aho. Ianareo mantsy ry Neny sy Bema no vavolombelona velona mahalala izay mangidy sy mafaitra indrindra nampitondrain'izy dahy ireo. Mila ny hevitrareo aho satria izy ireo no tsaraiko e! Nareo ny ankohonako! Matoky tanteraka ny fahendrenao anaka a! Nobeaziko sy notezaiko handala ny marina sy ny rariny ary ny hitsiny ianao. Tsy nambosy anao hankahala an'ireny havan-drainao ireny kosa aloha a! Nitaiza anao tamin'ny finoana sy fankatoavana an'Andriamanitra aho. Nanatrika ny fianianana nataonao tamin'ny fotoana namoahana anao ho mpitsara aho. Zava-masina sy sarobidy avokoa ireo rehetra ireo ry Lova a! Asakasakao raha handrara-kelom-by an-doha ianao. Ny adidy hasina, ny andraikitra voninahitra. Koa raha adidy aman'andraikitra natolotra anao anaka, toa avy hatramin'ny farany fa aza avela hiraraka aman-tany a! Izao ry Lova no anteneniko manoloana an'izao adidy aman'andraikitra goavana sy mafonja iantsorohan'i se izao a! Iandry Bema. Ny adidy hono tsy an'olon-dratsy. Marina aloha izay e. Zazavavy tsy endrian-damba sarika. Zazalahy tsy endrian-damba landy izany. Sao izao izy dahy ko tsy adidiny sy fa adidin'ny ray aman-dreniny. Afa-tsy izy se rehefa nahavita ny adidy e. Very an-trano hono adidin'ny trano, very an-tanàna adidin'ny vohitra e. Zana-tsorohatra amoron-dalana izy dahy, tsy nariako fa narian-dreniny. Kibo saoko ny naha ny azy ka raha meloka izy de oka ny lalàna no hanasazy azy ry sia. Raha tsy meloka kosa izy de Oka ny lalàna ihany no hanafaka azy. Zao no lazaiko an'i se ry Lova an. Eny ry Bema. Ampandefero ny asan'ny fo. Ampangino ny feo an'ny ra iombonana e. Aza ny nofo aman-dra an'i se no henoina mandritra ny fotoam-pitsarana azy da fa ny hevitra raketina sy fonosin'ny fanamiana maha mpitsara an'i se. Azon'i se adidy izany raha ataon'i se atsirambina ko. Voaraika avokoa izany tolo-tsaina rehetra izany e, na ny avy amin'i Neny na ny avy amin'i Bema. Matokia nareo fa tsy misy ataoko raraka tany izany e. Tsaroako mifoha ato anaty kanefa ilay raiko nahitako masoandro. Tsy mbola reko izay tena heviny mikasika an'ity raharaha ity. Tsy haiko intsony izay tompon'ny teny farany amin'ity raharaha ity e. I Neny? I Bema? Sa i Lova mpitsara? Sa ilay raiko tsaroako mifoha ato anatiko? Adidy sa valifaty no ataoko e! An? Adidy sa valifaty marina anaka? Mivavaha mandrakariva anaka. Ankino amin'Andriamanitra ny fanapahan-kevitra farany. Ny feony henoina fa Izy no ilay mahefa ny zavatra rehetra. Ahazo ny fitsarana farany. Adidy sa valifaty? Tantara mitohy nosoratan'i Fanja Razaha. Novelomin'i. Miravo Vanintsoa. Niaraka tamin'i Sinezy Faly Fety Raobelina. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika Pax Ranoarivony. Tantara notontosain'i Maningotra. Adidy sa valifaty?